feno fifaliana trano irosonay ao tokantrantsika tsirairay avy izay mpanjoy sy mpanaraka ny fandaharana ara-marseau eto amin'ny televiziona malagasy. Tony mahazatra antsika vahiny roa samihafa no raisintsika atao anatin'ny fandaharana. Tsy teny betsaka izay hoe iza indray no vahintsika an'io fa dia ao tsika mahita azy ndao ara hatramin'ny farany. Afayani ni miaraka aminao tompo efa maro no hitako teto am'izao tontolo izao e fa tsy mbola misy ny tsara no ny miaraka aminao e fiadanana feno atsarana lalandave indrafoana be fahotana fa maro be rana be fandeferany anao manadio foana foana isan'andro e raram-pitsondra nino natao anonoranao ndray lay masoandro ka afayani yanao tompo afayani niwanilanao e yanao tompo eno fa afayani alakilakenao soltare solti suonzare kilakenao soltare solti suonzare mbola maro ireo misalasala hoe anarakanao vesatsy misy kono efa ho lasa dazy satria diso lalana tsy nankaty mamelana rayo tsy fantatrainy ataonayo za tsy alaminao intsone na ino nafakapana ninona mitone na mbola ianao tsy misy mapana afayani Ya rakinirana raha antsika teo iny Faratina Church no vahintsika voalohany atao anatin'ny fandaharana ara-marseau anio. Miarabanao tonga soe eto amin'ny plateau ny fandaharana ara-marseau. Miarabanao Sylvia, miarabantsika rehetra mijery amin'izao fotoan'izao fiadanana tompoko. Iza marina zany hoe Faratina Church zany efa liana ihany koa ny olona any tokantrano any hoe afantatra marina ny tena anaranao Faratina. Faratina Church, pire évangélique. Zany hoe tsy ela fa vao tamin'ny 2017 zany no niagako. Amin'izao moa zany dia efa tena hoe efa miditra matianina kokoa zany ao anatin'ny professionnalisme zany ny tontolon'ny hira izay ataoko izany hoe na dia hira évangélique aza dia tena hoe tsy latsaky ny hoe mahira matianina anazy zany ny hira ataoko. Fa maninona natao hoe Faratina Church, Faratina Church? Ie, zay tena mahaliana ny olona maro mihitsy zay fanontaniana izay fa eo mampiavaka anazy hoe be dia be koa ny manana an'ilay mitondra ilay anarana hoe Faratina zany fa mampiavaka anazy zany ilay church aloha voalohany indrindra dia ny hamantarana ihany koa hoe mihira évangélique satria ao anatin'ny tontolona fivavahana angamba ny hafantarana an'izany hoe church zany hoe fiangonana. Zany nefa tsy midika hoe manana fiangonana fa fiangonana zany dia mampiseho antsika rehetra hoe fiangonana Jesosy zany hoe zasy ianao fa tsy hoe akory hoe fiangonana io ihany le anarana fiangonana be dia be fa ny fiangonana dia tsika senao le ao anatin'ilay fiangonana Jesosy zany fa tsy hoe trano fa tsika hoe niangona ao anatina trano fotsiny zany iny hoe trano iny dia mba mampiray antsika kokoa. Inona ny tena hoe gadokira manavanana na voizan'ny Faratina Church ary? Saika ataoko daholo mihitsy ny gadokira rehetrarehetra satria za aloha voalohany indrindra zany amin'ny maha hoe tia mihira anahy dia tia hira aloha zany le ara mihitsy zany no tena hoe tiako voalohany dia ny gadokira mampiseho ny ara dia zay zany hoe feheziko daholo zany ny hira rehetrarehetra ny amin'ny gadony rehetrarehetra satria zay koa no tena kafiziko. Tamin'ny taona 2024 ianao nanomboka nihira tao anaty zavakanto nefa efa miparitaka ary tafampita sahady izay kanto tianao ampitaina zay, inona ny tsy ambaratelony? Eny eo moa zany le hoe fitiavana an'ilay izy
dia io koa mba hoe te hanao zavatra tsara surtout zany hoe amin'izao zany ny évangélika zany tsy dia tena nanany toerana fa za zany mba te hametraka an'izy hoe mba ho fanomezako voninahitra an'Andriamanitra satria hoe mendrika izy mba hoe handray zavatra tsara satria izy ny tompony talenta dia mba zay tsara nomeny ihany zany mba hoe mendrika tolotra ho anazy koa dia hoentiko mizara ihany koa ny fiainako hoe ohatra ny ahoana ny fiarahako amin'Andriamanitra mba hahatonga antsika ihany koa zany mba hoe handray fandresena amin'izay hoe fiarahana amin'Andriamanitra izay satria misy lalana le izy hoe hahatongava antsika ao amin'ny fandresena. Efa safidinao efa ela ve ty hoe andeha hira raha-pilazantsara ity sa tamin'io taona io mihitsy vao tapa-kevitra hoe andao rangahy atao hira raha-pilazantsara? Iny zany hoe safidy marina hoe safidy le izy fa fahatongava-tsaina ihany koa hoe noho ny amin'ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako dia tena hoe ohatrany hoe izay mihitsy zany mba tiako atao hoe mba hizara an'ilay zavatsoa mba hoe fahasoavana tonga teo amiko. Ya, iresadresaka mahakasika ny album sika rehefa avy eo Faratina Church fa andeha hanaraka an'ity raha ity aloha sika dia rehefa avy eo miverina eto amin'ny plateau indray. Mandrakizay ny lohatenin'ny hira ny Faratina teo iza namorona n'iny hira iny? Ny hirako rehetrarehetra mihitsy dia fiarahana miasa amin'ny artista maro dia anisan'izany moa ny tenako mandray anjara amin'ny famoronana ny tonony dia misy ny mamorona ny feoany dia ny instrument mbola hafa ihany koa. Anisan'ny hira vao nivoaka vao haingana ihany koa mandrakizay iny raha tsy diso Fara. Haingana mihitsy. Manana hira firy eo zao Faratina Church dia manahoana sy manahoana ny mahakasika ny album efa hivoaka ve ny album? Ie, araka ny hitantsika dia hita tanako ito ny album. Efa nivoaka izy ity tamin'ny concert de promotion an'ny album ny voany dia mitondra ny lohateny hoe hafa ihany zany ny titran'ilay album. Misy hira 12 dia amin'ny gadona maro samihafa zany dia manentana antsika mba hanjifa ny album. Misy toerana maromaro afaka ahitana anazy ity Faratina Church? Oui, eto Antananarivo zao ao amin'ny Super Musique Analakely izay efa mahazatra antsika. Misy koa any Bokafé Ampasapito dia Chopertel Ambojatovo. Ny amin'ny faritra zany ngamba tia Moramanga, amin'ny Chopertel Moramanga ihany dia Tamatavy, station Shell Gare routière Tamatavy
zay ihany no any faritra fa miezaka be zay hoe manaparitaka an'le izy raha Madagasikara. Na zany na tsy zany ihany koa afaka miantso anareo ngamba zay any amin'ny faritra tsy voatononao teo ka mila an'le album sa tsy azo atao zay? Azo atao zay ka azo atao zay dia miaraka amin'ny dépliant koa zany ny album zany hoe tononkira ohatrany hoe boky kely zay izy ty. Zany hoe raha manjifa album ianao dia efa azonao maimaim-poana ny dépliant miaraka amin'ny dépliant. Ya iresadresaka mahakasika ny fampisehoana indray isika fa raha tiana raha tao anatin'izay hoe tontolon'ny fampisehoana zay taiza ny toerana efa nandalovanao teto Madagasikara aloha? Hatreto aloha zany mbola le tao amin'ny CCSK ihany zay ny voalohany dia ny toyany mbola ho hita eo ihany fa maro koa ny olona efa manontany sy efa hoe mba te hiara-iasa zany dia efa misokatra malalaka zay ary efa isy foana zany ny olona zay efa makanay dia amin'ireny foana indray no ahitana ananjy efa misy moa ny serasera ao amin'ny réseaux sociaux hoe FB, Facebook dia Faratina Church ihany zany ny compte afaka hoe faneraseranao amiko dia misy ihany koa ny numéro téléphone zay afaka omena zay manager moa zany tena mandamina an'le resaka serasera ny tena marina kokoa dia omenanao ihany koa ny laharan-tarobia 033 42 925 14. Teny farany sy afatra re hoentsika mitinana n'izay resadresaka ny fanaovantsika teto izay? Mbola mamerina ny fisaorana ho an'izay rehetra makafy any Faratina Church dia misaotra anareo ihany koa ny amin'ny fandraisana dia manantena anareo zahay zay hoe mbola manaraka ny Faratina Church mba hanjifa ny album satria ao daholo ny hira rehetrarehetra ho an'izay manontany foana hoe aiza ny hira vaovao dia ny ato aloha zany mbola be dia be mbola tsy heninao dia jifao aloha ny album dia iteo indray manaraka. Eny ary misaotra be dia be anao Faratina nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandaharana Ramarseau dia mirary fahombiazana feno anao ihany koa izahay dia maniry ny fiverenanao eto indray amin'ny fotoana mamety azy. Mirary soa anao Sylvia, mirary soa atsika rehetra nijery nanaraka hatramin'ny farany ny fandaharana Ramarseau dia misaotra ny teknisianina ihany koa dia misaotra ny TVM. Misaotra tompoko. Mankasitraka. Tiais maminhau mitsindu simiai isnoai mancha kisai fidiais atsimedicasau sinisava chanatau adekeli fafasoavana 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 Vovunciao Nuni fasoavana. Gaskara ve Lulu afko tampon lua kwe Gaskara ve Gaskara kwe Luvak tamre panosu Gaskara kwe Gaskara kwe Ulu ventarana kuveyanao Zay tsara rehetra aminao tolazaina tsy anao Gaskara ve Etaeta sy lakana ihany ianao Narano tantely faze Fandina ihany tsika senao Rire Rire Rire
gasikara ve aizao aizy anao amizao mbola tomany reo namelany sotety igasikara ve veretambany ainy ny razako hoe fantanina sisany miandra ny taranako hoe gasikara ve aizao aizy anao amizao mbola tomany reo nanao ny soty rehefa avy nanolotra niny hira iny hoe tandrazana izy ireo dia horaisitsika mitiavana be eto amin'ny plateau ny fandaharana Aramaroseo miarabanareo dimy ralary tonga sao eto amin'ny fandaharana miarabanao Sylvia miarabany teknisiana rehetrarehetra manatotosany zao fandaharana Aramaroseo zao ary afaliana lehibe ho anay tonga eto amin'ny plateau Anthony itojo avitra ary maheva ny atsiarina dia farisoa ny ato arina izay no vahintsika ato anatin'ny fandaharana groupe Iora no anarany tarika moa zany avy hatrany izy dimy ralahy dia antany hoe nanahoana sy nanahoana ny fironana zany tarika Iora zany tamin'ny taona firy izy ny tarika Iora zany ny forona efa telo taona lasa zay zany efa telo taona lasa zay nitsangana amin'ny tarika fa tamin'izany fotoana zany mbola tsy hira ny tarika fa nanao zavatra tato vola teny hoe ny vezivezy teny fa nanomboka tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo zany ny tarika Iora fa tena hoe hira sy namakahivitra dia ahoana ny fakahitanaareo dimy ralahy moa zany ahoana ny tena hoe ny fakahitana ianao Anthony tena hoe anisany hoe nanangana ny tarika tamin'izany fotoana zany dia ahoana ny fatenanao an'izy ireo namanao tena mety mihitsy le teny hoe ny fatenana satria tena fatenana mihitsy ireo izy rehetrarehetra reo ary hoe nijereko manokana mihitsy zany izy amin'izareo tena hoe capable hoe havita zavatra be na havita exploit ngeza be dia zareo moa zany mifanena tamina teny fiainana teny mifanenana fa tsy hoe nasiana casting na zavatra ohatran'izany fa tena fiainana teny mifanenana sasany mifanena tamina karaoke sasany mifanena tamina asa sasany mifanena tamina resaka lala zavatra ohatran'izay dia zao zay dafa voreto zany zao zay betsabetsaka ny Iora moa zany aloha préciseko satria ao anatin'le Iora zany tsy mpihira ihany ao fa misy ataontsika hoe azafady amin'le teny vahiny misy section hafa zany fa tsy mihira zany zareo misy ohatra zao anatin'ny Iora zao misy vondron'olona maromaro manao association ao anatin'ny association natsangana mihitsy izy io dia misy Iora maromaro sasany koa any anatina resaka serasera zay zany le Iora zany raha ny tena marina fitambarana tanora be dia be hoe mifanampy amin'ny resaka inona indray no tonga ny anarao Iora zandry indrindra no amaly an'izay hiavitra tena marina amin'izy io Ora fa mahatonga anazy mba honao zany dia misy grec dia tena hoe Iora Iora zany karazana hoe hery na zavatra anankiray tsapa amin'olona anankiray zany hoe za zao manana ny Iorako dia anao koa manana ny Ioranao dia amin'izay fotoana izay fantatro hoe misy zavatra tsara zavatra exploitable zany dia izay le natonga le zay rehetrarehetra zao zany Ora fanamby inona indray raha ny tena hoe gadokira voizana zany tarika Iora zany ny gadokira lalaovin'ny Iora dia maro ihany zareo hoe variété lalao zay amin'ny traditionnel lalao koa zay ny atao hoe kizomba ny zokolov slow reggae le mozika malagasy no avaozany hoe averina indray le mozika malagasy taloha dia somary ampiana touche artistique kely hoe original avy dia mirano modernisme kely nisy zao le hira le hoe tandrazana teo somary azo lazaina hoe gasigasy maka kely gadona gasy ty any koa le izy na ny fitafinareo zao ary izany tena mpamorona ny hiranareo
Matetika aloha zany zany mamorona ny hira fa ny amin'ny resaka fandaminana ny hoe torona iza mihira na hoe iza mihira amin'ity hira ity za rehetrarehetra no fandamina amin'ny zavatra hira manaraka angamba aloha no arahantsika rehefa avy eo Ivalosoa sy Maheva ho antanitsika ihany ao aorianan'ity hira ity ny andraisantsika an'zareo fa andeo aloha ny olitra n'ity hira ray manaraka ity sika Reko fa aiko manoa nanao ny tantara taloha ka tsy ho ataoko fambara ranomasonao natokanaza tsy voavitiko drala tsy amendry fendro anao natondiako dia anolotra izay be indrindra nanako aminao ao reko fa aiko manoa nanao ny tantara taloha ka tsy ho ataoko fambara ranomasonao natokanaza tsy voavitiko drala tsy amendry fendro anao za tsy amendry fendro anao natondiako tena olo lavilavitrao no mivantany eto Siamente fendo não na tundia que hira firy eo zao aloha nanany groupe Iorary Maheva eo amin'ny hira 5 eo zany ny ananany Iora zao ie Maheva koa ve fa mba mandray anjara ao anatin'izay fanoratana hira famoronana hira zay ao amin'ny tarika zany misy rectification ndraindray hoe omena chef de groupe mety fety zavatra ty sa ahoana dia izy no teny izy tiana tsy ianona rectifiena kely hitodika atao amin'ny Valosoa indray aloha Valosoa tamin'ny vao hoe andeha hiditra atao anatin'ny tarika Iora ianao inona no tena nanapahanao hevitra hoe andeha hiaraka aminareo tato amin'ny zoko izy no resaka dia miaraka matetika namana dia hitany koa iny nanana misy zavatra milainy taty any dia ndraiky hoe tiany koa hoe hiditra amin'ny groupe zareo dia izay no taiza moa zany tena nifakaitanareo taiza le toerany samy aveza daholo nareo zay moa zany samy manana ny tany fiaviany daholo raha tsy teny fotsiny hoe todo zao avy any amin'ny faritra Ambositriny dia za avy any amin'ny faritra Atsimo zay zavatra avy any amin'ny faritra Atsimo ry zareo afeto ampovoantany le izy tsy zavatra tena hoe nomanina be nanahoana na hoe fa ohatrany hoe ny fiainana mihitsy zany nampatonga ny mifankahita hoe lasa nifandray be ho azy teny lasa manao zavatra anankiray zay dia hitanay hoe tsara le izy dia resy lahatra ny rehetrarehetra hoe afaka mbola mavita zavatra tsaratsara no ity tsika ry zalahy fa andao mitady avina le izy madiva ifaraparana ny fiarahantsika sy andresadresaka eto fa mialohan'izay aloha raha ohatra ary ka hoe misy karakara hetsika na artiste hafa te hiara-iasa amin'ny Iora dia ahoana ny fahafahanareo zandriny indrindra iresaka kely momba zay ie raisina an-tananteny tena zany hoe raisina mpitiavam-be zany tena ilaina indrindra moa raha hoe amin'ny time ny Iora manokana amerina ny kanto malagasy isika amerina ny atao hoe gasy malagasy satria rehefa lasa mivaona be mety ataoko hoe ara mozika zany lasa mivaona be ndao averitsika ary namana isany averitsika ny kanto malagasy afaka mandrainareo zahay afaka mivampianjo any amin'ny page Facebook
mandray anareo foana zay 24h/24 tsy haiko hoe rehefa avy eo mena numéro sady efa mandeha amin'ny écran ya eny ary famidinana an'izay resaka izay ary tsy ho famarana anazy faly aloha zany zay eto faly zay eto voalay hoe tafiditra taty eto amin'ny plateau eto fandaharana aro marseo tena hoe voninahitra lehibe ho anay le izy satria mbola vao tsy ela kory zay ny hira dia efa hita hoe misy fivoarana le zavatra donc tokony hotohizana foana le izy dia mangataka fanampiana aminareo rehetrarehetra zay mankafy anay sisy mbola hankafy anay tohany zay fa hoe anandratra andriamaletsaka natao hoe mozika malagasy zany aman tsy dia manana teny firy fa zany hoe mandray an-tanana anareo zay vonina nampy anay zahay vonina hiara-iasa aminay zahay olona tsy manao raha niko ka hoe tonga namana vomavomavo misaotra be dia be ny TVM aloha zany nampivahiny anay teto dia kopatanana be ho an'neny Iora any an-trano fa zay ny ray aman-dreny be anay dia misaotra betsaka zay misaotra ankasitrahana fianareo ny vahiny teto amin'ny fandaharana Aramarseo dia mirary fahombiazana tanteraka ho an'izany groupe Iora zany koa izahay maniry ny fiverenanareo taondray amin'ny fotoana mamety azy. Envie de changer complètement de look ou de vous faire plaisir? Confiez-vous à nous. Attentive et à votre écoute, notre équipe professionnelle et dynamique est prête à vous offrir des conseils personnalisés. Chignon, make-up contouring, onglerie, pack mariage. Faites-nous confiance et rejoignez-nous à notre salon Coiffe Seja Art Femina, le créateur de beauté 033 08 962 71, un battement à 20 mètres de la station Jovena. Zay ara masaka azona rosa antenaina fa dia nafapoantsika tsirairay avy nanaraka andreny vahiny reny nankafy anirany ihany koa dia isaorana be dehibe sika rehetrarehetra tany tokantrano tany nijery nanaraka hatramin'ny farany azadiny manaraka ihany koa ny famerenana isaky ny talata maraina amin'ny 7 ora sasany dia tsy hainay ihany koa tsy isaotra sy tsy ankasitraka ireo mpiara-miasa rehetra ny teknisiana izay mampita ny sary sy feta ny tokantranontsika tsirairay avy tany dia ireo vahiny ihany koa isaorana be dehibe ny Coiffe Seja ery Ambatolampy ery no ery amin'ny firaisana fahadimy zany no mikarakara ny taovolo sy ny tarehinay dia aza misaraka amin'ny televiziona malagasy mametraka veloma mandra-piresaka indray ho antsika tsirairay avy veloma.